professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Patelma vous présente Ny vaovao. Mba ho fafinarita Ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny lavash kely ho finaritra ny tontolo andronao. Anomboka ny enina amby roapolo febroary amin'ny 7 maraina ho avy izao nifandraisana ny toto-taratasy pelatsaka ovidiana solombavam-bahoaka ary efarana izany amin'ny 12 ny volana martsa amin'ny 5 ora tolakandro. Manansarotra ny fikarohana ireo gadran-tsoka atao amin'ny fonjan'ny Atsioromandidy ny sabotsy lasa teo hoy teo anivon'ny zandarmeria noho ny tsy fananany fonja sarin'ireo tafatsoka. Roa hatramin'izao ny voasambotra raha ny fanazavana azo. Morongana manerana ny tany ny aretina kitrotra amin'izao fotoana izao araka ny nambaran'ny Organisation Mondiale de la Santé ny herinandro lasa teo. Araka ny tatitra miakatra 10 isanjato noho ny tany taona 17 ny tany voan'ny kitrotro ny taona 18 teo. No hatsaraina ny fomba fiasa ao amin'ny famoahana sy fampidirana entana ao amin'ny serana tsambin'ny Tomasina indrindra ao amin'ny marchandise conventionnelle. Ialana amin'ny fitarainan'ireo mpanafatra sy mpanondrana entana ny tanjona raha ny fanazavana azo. Maresaka iraisam-pirenena mitony fitsidiana ataon'ny Prince Mohammed Ben Salman raha toka mihamafy ny fifandonana eo amin'ny Inde sy Pakistan. Ny andidin'ireo avy hatrany. Miaraba tompoko lasy tompoko vavy miaraba manokana ihany koa ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovaon'ny Gol TV amin'ny alalan'ny DSTV Antsirana sy TNTV Fianaratsoa. Nanombotsika ny vaovao amin'ny ity alina ity dia hanomboka ny 4 febroary amin'ny 7 ora maraina ho avy izao ny fandraisana ny antotan-taratasyn'ireo pelatsaka ovidiana solombavam-bahoaka ary ifaran'izany amin'ny 12 martsa amin'ny 5 ora tolakandro. Fanadina Rarsona Yandry. Ny alatsinainy 17 ny volana May ho avy izao no anatotosana ny fifidianana solombavam-bahoaka faharoa an'i Repoblika faefatra eto Madagasikara. Ny 4 febroary ho avy izao amin'ny 7 ora maraina no isokatra noho izany ny fandraisana ny antotan-taratasin'ireo maniry rotsaka ovidiana ary farana amin'ny 12 ny volana martsa amin'ny 5 ora tolakandro izany. Manoloana izany indrindra andrasana amin'ity herinandro ity ny titim-panjakana hamaritra ny isan'ireo solombavam-bahoaka ovidiana manerana ny nosy ahafahana miroso tanteraka amin'ny fanatotosana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka izany. Tsy azo atao ihany koa araky ny lalàna ny misintona ny taratasy filatsaka ovidiana aorian'io daty amin'ny 12 ny volana martsa amin'ny 5 ora tolakandro io na inona antony na inona ary torok'izany koa ilay vola 5 tapitrisa ariary sara amin'ny filatsaka ovidiana. Aorian'ny famoahan'ny gouvernement tanisany solombavam-bahoaka isaky ny farim-pifidianana ihany koa vao isy ny fampahafantarana amin'ny vahoaka ny endriky ny fomba fifidianana isaky ny farim-pifidianana. Fahiverina eny anivon'ny fokontany lisam-pifidianana amin'ny 24 ny volana ho avy izao aorian'ny fandalovana eo anivon'ny vomiera misahana ny fifidianana eny anivon'ny distrika. Manana 20 andro indray manomboka eo ny olo-pirenena anamarina ny anarany ao anatin'ny listra. Ivirisara. Ny 15 ny volana febroary lasa teo no nikatina listra nandraisana mpifidy tokony nampidirina anatin'ny lisam-pifidianana vaovao sy namafana ireo olona tsy tokony hiditra anatin'ny lisam-pifidianana araka ny voalaza ny lalàna fihizoro momba ny fitondrana ny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka eto Madagasikara. Ny 20 ny volana febroary ho avy izao no hikatona listra vonjimaika aorian'ny fandalovana eny anivon'ny vomiera misahana ny fifidianana eo anivon'ny distrika. Manana 20 andro indray manomboka eo ny olo-pirenena hanamarinana ny anarany anatin'ny listra vaovao ampiasaina amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka raha ny fanazavana. Hijery ny listra zany ny olona tsisy tomika ny fisoratany anaranao. Isy indray zany ny hijery ny listra
mety misy disipelina ohatra ny fanondratana na misy information mahakasika azy tsy arako ny tokony ho izy dia anao ny fitarainana izy zany mba ahafahana manitsy ny mikasikasika azy eo anatin'ilay lisym-pifidianana. Misy indray zany mety ho latsaka izy tsy ao anatin'ny lisym-pifidianana dia anao ny fitarainana ihany koa izy zany mba ahafahana mijery raha toa ka mahafeno fepetra ary afaka miditra ao anatin'ny lisym-pifidianana. Zay zany no atao ao anatin'le roapolo andro. Ka io roapolo andro io zany dia tsy mitovy ho an'ireo le fokontany samihafa manerana ny Madagasikara satria manisa le roapolo andro tsika manomboka amin'ny fotoana atongavan'ilay lisym-pifidianana any amin'ny fokontany zay ho samihafa. Ka rehefa tonga zany ilay lisym-pifidianana dia anao petadrindrina ny eo amin'ny fokontany milaza ny fahatongavan'ilay lisitra ary miantso ny olona mba ahafahany mamadibadika an'ilay lisitra zany. Miantso n'olom-pirenena marina ny anarany anatin'ny lisym-pifidianana vaovao sahady arak'izany ny eo anivon'ny voameram-pirenena misahana ny fifidianana ampirindra ny fifidianana solombavam-bahoaka ao anatin'ny fanofanan'ireo mpikamba ny novek nandrafitra mpanamarina sy mpirakitra an-tsoratra ny taratasy filatsahako-fidiana manerana an'ireny vohim-paritra ho an'ireo kandida ihany koa ny seni amin'izao fotoana. Fa manoloana ny fahafatesan'ny Père Nicolas Ratodisofo tao mahitsy noho ny tsy fandriam-pahalemana dia nilaza ny archevêque fa ametraka fitoriana ny diosezina Antananarivo sahirana matahotra miravarava tanana ny mponina manoloana ny tsy fandriam-pahalemana ka mila vahaolana amaritra. Gaetan Andriatsilavo. Nampiantso-mpanao gazety ny fivondrona Beneveka eto amin'ny diosezina Antananarivo ary nampafantatra ny tena zava-misy marina tamin'ny nahafatesany Père Ratodisofo Nicolas noho ny tsy fandriam-pahalemana. Tsy ny fiangonana katolika irery ihany no marary, efa maro ireo mpitandrina sy mpitondra fiangonana sasany namoiny ainy raha ny fanazavana mahakasika ny ara-tsosialy iray manontolo ny tsy fandriam-pahalemana ka tokony hojerena akaiky. Nampatsiahy ny taratasin'ny fivondrona Beneveka ny 17 Mey 2024 i Monseigneur Odon Razanak'olona androany. Io taratasy io izay nampatsiahy sy ny antsony rehetra ibebaka manomboka amin'ny mpitondra fivavahana. Ny teny tamin'ny mpiandraikitra ny fandriam-pahalemana sy ny fiarovam-pirenena ihany koa. Ho anareo zandaro izy, polisy miaramila, na atsoto zany na manamboninahitra, be ny resy hita ataonareo toy ny firaisana tsy kombakomba amin'ny dahalo sy ny mpanao rasy. Miseho amin'ny fivarotana bala sy ny fampanofana basy ary ny fampiororoana ny tantsaha any ambanivohitra. Ary ny mahazatra ataonareo izy dia ny fanorana soferana era ny lalana. Enoy ny teny masina Joany Batista manao hoe fadio fanaovana keriny sy ny kolikoly ary mahaiza mianina amin'izay karamanareo. Ao amin'io katoko 7:4 io. Ary tadidio ary ny velirano nataonareo ho an'ny tanindrazana ho izy ianareo tamin'izay. Ianareo rehetra ireo natao hiaro ny aina nefa sanatin'izay lasa mpamono lozany ezany. Efa tenin'ny fivondrona Beneveka izy io efa napatsy ahy, efa nameno daplosy ireo fivondrona Beneveka tamin'izay fotoana izay. Ankehitriny zahay mbola mahatsiaro fa ahy efa nisy teny natao. Amin'izao nahalasana ny pretra teto amin'ny fiangonana katolika eto amin'ny diosezina Antananarivo zao dia mbola mahapatsy ahy io tenin'ny fivondrona Beneveka io zahay. Fa ny vahoaka malagasy no sahirana fa tsy zahay ihany. Tsy hoe zahay rery ny mandre magnarary fa isika rehetra no sahirana. Araka izany, sahirana, matahotra, miravoravo tanana ny mponina manoloana ny tsy fandriam-pahalemana. Mila ezaka izany, hoy ny Justice EP. Zava-misy dia malahelo ny olona satria natao hiaro dia tara aoriana. Sahirana ny olona, matahotra ny olona ary misy aza amin'izy ireny miravoravo tanana izy. Koa mila ezaka izay. Ao anatin'izany no ampitaina sy ilana fifanohezan-tanana mba hisin'ny hampanjakan'ny fandriam-pahalemana sy ny fiadanana eto amin'ny firenena misy antsika amin'ireo toerana maro. Manoloana ireo rehetra ireo, manoloana ny famoizana ny ainy Père Nicolas Ratodisofo ihany koa, ametraka fitoriana ny diosezina Antananarivo. Point de presse natao
fa arak'izay toezavatra zay misy ainana foy moa aho rehefa izay dia tsy maintsy ametraka fitoriana ny diocèse n'Antananarivo mikasika io fahafatesany Montpera io ka izay no azo ambara aloha tsy afaka hiditra zavatra sasantsasany ny antony mbola anjaran'ny mpitandro filaminana manao ny fanadihadiana no miditra ao amin'ny any ka tsy sara ny salovanana zay zavatra mety hotadiaviny sy ilainy eo amin'ny fahalalana ny fahambarinan-javatra. Izay no avy ety aminay azonay ambara anareo. Fampiarana ny lalàna araky ny tokony ho izy mbola olana goavana tsy ahafahan'ny mampivoatra ny tontolon'ny fitsarana eto Madagasikara. Isan'ny vaindondra raha ny mpikambana vaovao eo anivon'ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara zany izay nahazo filoha vaovao Michela Renardzon. Tsy mbola miatra araky ny tokony ho izy ny lalàna eto Madagasikara, olana iray tsy ahafahana mampivoatra io sehatra io. Miaingany amin'ireo tompony andraikitra isan-tsokajiny ny ady amin'izany raha ny fanazavana azo avy eo anivon'ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara androany. Zay manko ny zavatra problemantsika eto Madagasikara. Misy ny défaillance administrative eo amin'ny fampiarana ny lalàna. Ary zay fiantohana ny fampiarana ny lalàna zay ny solo tena mpanjakana mpanatanteraka ny manao an'izay. Raha vao tsisy ny fampiaran-dalàna zay ny mahatonga ny fitsaram-bahoaka. Ary to tsisy zany ny fanjakana raha vao tsy miatra ny lalàna. Dia samby manaitra ny fanjakana amin'izay no ataon'ny syndicat. Hatreto, raha ny antontanisany voaka, i Clément John no hitana ny andraikitra amin'ny mahafilohan'ny syndicat mpitsara eto Madagasikara manomboka ny 8 martsa ho avy izao. Raha ny fanazavana azo, mandidina ny 10 ireo mpikambana handrafitra izay syndicat izay ary misy ny fepetra isafidianana izany. Zany ny bureau reo tsy fidina fa tendren'ny président. Dia eo zany no composena hoe firy ny atao vice-président, ny secrétaire général, ny trésorier ary ny commissaire au compte. Dia manaraka an'izay zany vita zay fanendrena amin'ny bureau zay dia mampiantso fivoriam-be assemblée générale ny mpitsara rehetrarehetra handanina ny fandaharan'asa zay hoentina amin'ny mandat vaovao. Ny critère-ny membre de bureau zany dia voalohany aloha le ordre de juridiction, misy ordre telo ato, misy ny financier, misy ny judiciaire ary misy ny administratif. Moa le fahazotoan'le olona hanao an'le raha. Raha tsy ahivina no halavaina ho 3 taona ny fotoam-piasan'ny filohan'ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara raha toa ka 2 taona izany teo aloha. Fa manano sarotra ny fikarohana ireo gadra nitsoaka tao amin'ny fonja ny tsoro-mandidy ny sabotsy lasa teo ony teo anivon'ny gendarmerie noho ny tsy fananany fonja sarin'ireo tafatsoaka. Iona saina. Tsy manana ny sarin'ireo gadra misa 10 nitsoaka ny fonja ny sabotsy lasa teo ny ao amin'ny fonja ny tsoro-mandidy raha ny fanadihadiana natao. Sarotra vokatra izany ny fitadiavana ireo gadra hoy ny gendarmerie-pirenena. Ny anarany no eo ampelantanan'izy ireo anaovana ny fikarohana nanomboka ny sabotsy hariva teo. Hatramin'izao 2 no voasambotra. Ireo gadra nitsoaka ireo izay nahavita eloka be vava ny 7 tamin'izy ireo ho iatrany ny fanazavana. Tamin'ireo 10 lahy ireo eloka be vava ny 7 lahy ary ny iray ihany no eloka tsotra. Ny eloka be vava zany misy ny alatromby, misy ny vonolona, misy ny alatra, ny ampy vonolona, toy izany daholo zany izy ireo. Ny enina tamin'izy 10 lahy ireo moa efa mamita ny saziny, izany hoe efa misazy tanteraka ho taorian'ny fitsarana, ary ny 4 kosa mbola miandry ny fitsarana azy dia atsotsika hoe tanana ponjavonja maika na le hoe sous mandat de dépôt. Mampametra-panontaniana ny fomba fiasan'ny eo anivon'ny fonja ao Tsirony-Mandidy. Raha ny fenitra, tokony hanana ny sarin'ireo gadra rehetra manefa ny sazy ao amin'ny fonja ny tompon'andraikitra. Tsy voahaja ve io fenitra io sa misy antony manokana no tsy anomezana izany ny zandary manao ny fikarohana. Io no fanontaniana apetraky ny mpanara-baovao. Tontolon'ny fahasalamana kosa indray dia mirongatra maneran-tany ny aretina kitrotro amin'izao fotoana izao araky ny nambaran'ny Organisation Mondiale de la Santé ny herinandro lasa teo araky ny tatitra ny akatra 500 isan-jato noho ny tany taona 724 ny taona 824. Miantarandriana.
tafiakatra 500 ranoarina ny taona 7 ny tany ireo voan'ny kotrotro maneran-tany ny taona 7 teo araka ny tatitra navoaka ny OMS na ny Organisation mondiale de la santé. Manao antso fanairana manoloana io ireto farany. Araka ny tarehimarika ny ampahany volana janoary 7 ohatra. Tafiakatra 2,4 ny trangana kotrotro nahazoana fitarainana maneran-tany. Firenena sy faritra rehetra no voakasika io fiakaran-ta io avokoa raha ny fanazavana hatrany. Isan'izany ny ao Ukraine, ny eto Madagasikara, ny ao amin'ny Repoblika Demokratika ny Congo, Tchad sy ny maro hafa. Any Europa manokana manodidina ny 3,7 alina ny voan'ny kotrotro ny taona 2024. Raha toka mahery ny 3,5 alina ny any Ukraine. Eto Madagasikara araka ny tatitra avy amin'ny OMS hatrany ny volana Oktobra 2024 ka hatramin'ny volana Febroary mitotaly 7,709 alina ireo voan'ny kotrotro ary 2,700 amin'ireo namony ainy. Ny tsy fampiny vaksiny fanefitry ny kotrotro, ny fatran'izany izay tsy mahafeno fepetra, izany hoe raha toka 2 doses de vaccin na 2 no fatrana ambaran'ny OMS tokony atao. Doza iray ihany no natao tamin'ny firenena maro ary ireo no miteraka ny tsy fahafehezana ny aretina hoy ny OMS. Nanomboka androany ary farana ny 12 ny volana Febroary izao ankilany ny fanaovam-baksiny fanefitry ny kotrotro eto amintsika. Faritra sy toerana maro no anatanterahany toa ny ao Ambovombe Androy, Bekily, Jiombe, Belohandroy, ny ao amin'ny faritra Androy. Atsiranana voalohany, atsiranana faharoa, Ambilobe, Nosy-Behelville, Ambanja, ireo kosa no amin'ny faritra Diana, Toliara faharoa, Sakara, Ankazoabo, Beroro, Betioky, Ampani, Benenitra, Morombe, ireo no amin'ny faritra Atsimo Andrefana, ny ao amin'ny faritra Vadivavy Fidivinany kosa dia ny ao Ifanadina, ny ao amin'ny faritra Boeny, Ambatoboeny, Ikalamavony, Ambohimasoa kosa ny ao amin'ny faritra Aotomatsiatra. Izay ny amin'iny fampisedra olana ankehitriny ireo toerana fampianarana familiana fiarakodia noho ny tsy fisian'ny permis de conduire biométrique. Mbola tsy misy ny famoahana izany hatreto. Tokony isy kosa ny vahaolana vojomaika hoy ireo mpianatra. Fanadiny Albertin Ramelarivo. Mitaraina amin'izao fotoana izao ny syndicat ny toeram-pianarana familiana fiarakodia manerana any Madagasikara na ny syndicat des auto-écoles. Efa tamin'ny volana septambra no tsy nivoaka intsony ny fahazoan-dalana amily fiarakodia noho izy tsy manaraka ny fenitra. Ho an'ny tany amin'ny faritra ihany koa ny taona 2024 no nanomboka tsy nisy intsony ny permis de conduire biométrique. Izay Morondava zany nanomboka tamin'ny 2016 no tsy permis nivoaka intsony permis biométrique fa tamin'ny 2017 nandalo indray mandeha tao Morondava ny équipe avy any amin'ny province tany Toliara nanao ny permis biométrique mobile dia misy mpianatra vitsivitsy eo amin'ny 10 eo no nahazo tamin'izay fotoana izay satria tsy tsatra antso le olona nanao permis mpianatranay ireo satria lavitra le toerana efa miparitaka daholo le olona ka tiana teneneto zany dia mangataka zahay mba avereno amin'ny permis rose taloha i permis taloha ho an'ireo mpianatra izay mbola tsy nahazo permis ireo sy ho an'izay olona lany médical koa amin'ny resaka permis biométrie io. Raha ny maneran'ny Madagasikara zany be dia be le olona efa mba naka permis mba hiasa na izy koa zany mba efa navoavidy tomobile lasa tsy afaka mampiasa n'regny tsisy zavatra azony atao zany nefa ny fianarana efa viditry ny olona nge matoa manao zavatra anankiray misy tanjona nefa tsy tonga amin'izay tanjona zay tratrariny nefa le izy satria vita ny fianarana vita ny examen dia mijanona treo izy mahatonga zay manentana eto mba hijery ankaiky ny fitondram-panjakana amina resaka vahaolona momba ny permis io fa tena lasa ny firenena ray manontolo mihitsy no victimen'izy io. Mandroso sosokevitra ny amerenana ny taratasy fahazoan-dalana amily fiara miloko mavokely ireto farany raha toka tsy misy ny vahaolana. Mangataka nefa ireto syndicat ny mpampianatra familiana ireto nisy ny fepetra vonjomaika ho azy ireo. Antony, maro amin'ireo nahavita fianarana no tsy nahazo fahazoan-dalana hatramin'izao. Mahatsiaro mangiry firy nefa zay eo anoloany hoe tsy misy ny permis de conduire efa volana maromaro zay fanadinana tsy mijanona ary tsy misy zavatra atolotra n'ireo mpianatra izay nahavita fianarana ka afaka somatsara ny fanadinana permis de conduire. Maninona moa raha averina amin'le permis
mavokely zay vita eto toerana aloha ilay permis atsika dia rehefa avy eo hita eo ihany le izy satria tsy mijanona mihitsy ny examen ary hita fa mitombo ny isan'ny olona tokony ahazo permis de conduire satria le teo aloha ho averina satria lazaina fa tsy manan-kery. Mitaraina ihany koa ireo mpamily fiaravaventy noho io olana io noho izy ireo tsy maintsy manao ny fizahana ara-pahasalamana. Manao antsoavo amin'ny tompona andraikitra indrindra ny ministeran'ny fitanterana noho izany ireto mpisehatra amin'ny fitanterana ireto mba hijery akaiky ity olana ity. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aorianan'izay ny atantsika ny tontolon'ny asa tanana izay mila tosika avy amin'ny fanjakana eo ihany koa ny tontolon'ny soatoavina malagasy izay mihavery ankehitriny rehefa avy eo ary. Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Je suis bien, mon argent est sécurisé. Je suis libre, tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvoul to Bank, Bank to Mvoul. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI et BOA Madagascar. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé. Misava vaovao indray ao anatin'ireo lavashkiri ankafizinao. Ny lavashkiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray. Ilainy ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina eny fa na ny lehibe ihany koa azy. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinareta amin'ny mpianakavy. Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. L'heure tourne. Tel est mon rêve. Pour nous qui vivons pour la vérité, pour l'amour. Le moment est venu d'occuper la place qui nous revient de droit. Dans un monde où les sorciers seront libres. Rejoignez-moi. Qu'on l'attrape. C'est votre frère? Je crois bien que c'était le meilleur moment de ma vie. Araka ny hitantsika teo iny les animaux fantastique 2 izay indray no horonan-tsara arahantsika anioalina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anon'izantsika ny vaovao kosa indray dia nahazo fitaovana mitentina 2.5 miliara ariary avy amin'ny fanjakana azon'ny lycée technique sy ny fampifanana arakasa eto Madagasikara ahafahana mamany olana ara-pitaovana sy isan'ireo sakana manodidina ny fampianarana teknika eto Madagasikara ho ny minisitra tompona andraikitra fanadina. Nisedra olana ara-pitaovana ny fianarana teknika sy ny fampiofanana arakasa teto Madagasikara hatray, tsy ampy nanaovan'ireo mpianatra ny fizaharana sy ny fampiarana ny fitaovana samihafa.
mécanique auto teo zao ndraisina tsy maintsy mila moteur essence rehetrarehetra zay vao amin'ny ouvrage métallique zao spécialité anankiray tôle feuille ray efa 600 000 francs ohatr'izany vao mahazo ray dia ngeza be ohatr'izay zany le izy dia misy ny subvention fanjakana fa ndraindray tsy maharaka ndraindray tara vao mivoaka ny examen ohatra efa akaiky le volam-panjakana zay vao mivoaka dia eo mampanahirana anay. Ao anatin'ny fiarah-miasa amin'ny Madagasikara sy ny fanjakana sinoa momba izany fanatsarana ny sehatra ny vanabeazana izany nahazo fitaovana mitentina 2.5 lavitry ariary ny lycée teknika sy ny fampiofanana arak'asa eto Madagasikara ahafahana manatsara ny tontolon'ny fanabeazana eto Madagasikara izany hoy ny minisitra ny fanabeazana ny pirenena sy ny fampiofanana teknika. Ny tanjon'ny fanjakana dia amolavola tanora manana traikefa afaka hiatrika fiainana avy hatrany hiatrika asa ao anatin'ny fotoana fohy misy ao anatin'ny fotoana lavalava ka ireo fitaovana ireo dia fitaovana azo kirakiraina avy hatrany hiatrehany fiofanana fianarana asa mba tsy ho lesona teorika fotsiny no horaisiny ankizy fa afaka mitsapa ary mahita mampiatra avy hatrany ny mpianatra. Mitondra fanatsarana momba ny note navoaka amin'ny ministera ny fanabeazana amin'ny pirenena ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa ny zoma 15 febroary lasa teo momba ny tety-androm-pampianarana ihany koa ny ministra izara 2 volana 5 lehibe na 5 bimestre ny taom-pampianarana ka toy izao ny datim-panadinana ny 30 septambra ny fanadinana baccalauréat 7 septambra ny BEPC ny 17 aogostra ny CEPE ary ny 27 ny volana septambra ho an'ny fampianarana teknika na mafisiny ihany koa ny mahakasika ny feo ahelany Rosef Sisko sasany maimaim-poana ny fisoratana anarany ho an'ny fanadinana CEPE sy BEPC ny fanadinan'ny mpanjakana baccalauréat no andoavam-bola 5,000 sy R1,000 raha toka 3,000 ariary ho an'ny BEP ho an'ny teknika. Androany no niraisin'ny ministra tompony andraikitra sy ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta tetsy amin'ny LTP ampasapito ireo fitaovana samihafa. Fa tokony ampian'ny fanjakana ny sehatry ny asa tanana malagasy ahafahana mampiroborobo izany hoy ny fivim-pamaha ny famongarana ny sehatra tsy ara-dalàna ny fanampinana amin'ny fitadiavana lalam-barotra ireo ny tokony atao laharam-pahamehana. Io na saina. Sehatra iray mamelona olona maro eto Madagasikara ny asa tanana. Misedra olana nefa ity sehampiherina iray ity efa antonany maro izao raha ny fanadihadiana natao ary tsy mbola nandraisan'ny fanjakana ny fandimby fepetra ny famahana izany. Isan'ny olana raha ny fanazavan'ny filohan'ny fivim-pamaha na ny fivondronan'ny mpandraharaha malagasy ny fahamaroany ny sehatra tsy ara-dalàna. Ny akamaroan'ny orinasa azay ny mampalahelo anaty sehatra tsy ara-dalàna atao hoe secteur informel. Io zany anisan'ny tena hoe olana voalohany. Faharoa manaraka an'izay koa le fanampiana avy any amin'ny fanjakana hitako hoe tsy ampy. Ny akora koa zany ohatra zao ny rafia voaigna moa za tany amin'ny Komo dia izay zany tena hoe menomenon'olona rehetra hoe ny akoranay izy ny rafia premier choix izy makany ively mandeha any Chine. Dia nenay izy ny akora eto ny deuxième troisième choix ny ampiasana eto. Zany hoe zany ny zavatra voakanay zany tsy dia tsara intsony kalitao fa le kalitao tsara zany lasa ny mivahiny daholo. Efa nisy ny vahaolana natolotra ireo vovonana sy fikambanana maro misehatra eo amin'ny asa tanana ny fitondrana teo aloha saingy tsy nisy ny fampiarana izany raha ny fanazavana hatrany. Amin'izao fitondrana vaovao izao manantena ireo mpisehatra amin'izany fa ho laharam-pahamehana ny famahana ireo olana amin'ny asa tanana malagasy. Dia ny fitadiavana tsena ny ivelany koa tsy ampy. Tokony amena tosika bebe kokoa zany ny orinasa eto Madagasikara. Ny banque étatoire zany tokony misy zany banque misy spécialité banque ho an'ny manao asa tanana ho an'ny hoe mpisehatra amin'ny sehatra asa tanana zao hoe amin'ny artisanat. Tokony mba manana banque an'izay tsika spécialisé amin'ireny zavatra ireny zany par secteur d'activité ahena amin'izay le hoe nisan'ny orinasa ny mpisehatra zany anatin'ny sehatra tsy ara-dalàna. Zavatra ataona voalohany aloha dia hoe tsara zany tsy mandohetra le olona mandritra 3 taona. Nisy an'izay zavatra zany zay ny hoe incitation fiscale mandritra 3 taona zany tsy mandohetra. Nanao proposition koa izahay hoe maninona koa sy hoe tsy mandoa knapsa koa. Mety eo dia tsy mandoa knapsa. Hoe mandoa angamba fa hoe apahany mandoa knapsa. Ny antomboka tamin'ity androany ity ny fanofanana ireo mpitarika fikambanana sy mpisehatra eo amin'ny asa tanana malagasy ahafana mampiroborobo ity sehampiherina ity
tanterahana eny amin'ny CCI Antaninarenina ho an'Antananarivo. Misy ihany koa ireo any amin'ny faritra hafa izay haritra 350 andro. Fanao tsaraina ny fomba fiasa ao amin'ny famoahana sy fampidirana entana amin'ny seranantsambony Tomasina indrindra ao amin'ny marchandise conventionnelle. Ialana amin'ny fitarainan'ireo mpanafatra na mpanondrana entana nitanjona amin'izany raha ny fanazavana azo Gaëtan Andriatsilava. Isan'ny teboka iray lehibe nampitarain'ireo mpandraharaha mampiditra sy mamoaka entana eto amintsika ny faharetan'ny fomba fiasa ao amin'ny seranana. Araka izany, no hatsaraina ny fomba fiasa ary nampina ny fitaovana nampiasaina. Tafiditra ao amin'ny tanjon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana dia ny hoe miasa mafy ary miasa haingana izany raha ny fanazavana. Raha ny fampidinana fiara avy amin'ny sambo ohatra, 820 na 30 isan'ora no vita teo aloha. Amin'izao fotoana, tafiakatra 40 hatrany amin'ny 90 isan'ora izany. Io dia misy fotsiny ny prévision tsy maintsy apetraka hoe raha tonga ny sambo amin'izao dia tokony miala eo izy amin'izao. Satria le sambo raha miala dia efa misy fenêtre koa injeny zany any amin'ny port hafa. Amin'izay zany dia tsy maintsy mametraka objectif zay miresaka performance izay efa miakatra dia miakatra satria raha taloha 28-30 véhicules par heure, amin'izao zay manao 40-60 véhicules par heure. Misy ireo fitaovana zay manara-penitra efa voavidy raha tsy resaka ny batterie d'amorçage, ny mafy tracteur hitaritana ireo tomobile tsy mandeha. Misy nefa anta zay tsy miankina aminay satria le tomobile raha ohatra maty na le camion maty dia zay le lazainy hoe non en état de marche, zay tsy maintsy mila fotoana satria tomobile tsy mandeha. Iny zany tsy miankina aminay. Fa raha ny tomobile no hoe velona rehetrarehetra tsy miteraka olana antsika fa mampana telo fa tsara miatsara foana ny performance atao amin'ny serana. Ireo entana tsy ao anaty conteneur no antsoina hoe marchandise conventionnelle. Ohatra amin'izany ny fiara, engin, sachet-riz, simenitra sy ny maro hafa. Amin'ireo entana tsy ao anaty conteneur ireo, nahatratratra any amin'ny 7,3 hetsitona ny entana nokirokiraina tamin'ny taon-dasa. Ampiakarina ho 3 hetsitona izany amin'ity taona ity raha ny fanazavana. Satria raha ny réalisation tamin'iny taona lasa 2018 iny dia tany amin'ny 190 000 tonnes l'année. Fa amin'ity taona ity noho ny fanarahana misy ao amin'ny SMMC sy ireo mpanafatra entana dia maminavina any amin'ny 300 000 tonnes ny trafika amin'ity taona 2019 ity. Marina fa ny capacité d'accueil ny magasin misy amin'izao tsika amin'ny teny zao dia any amin'ny 70 000 tonnes. Manana prévision koa tsika amin'ity farany volana févroary sy ny fanomboan'ny volana mars io trafic eo amin'ny 66 000 tonnes de ciment big bag. Ny ciment fotsiny resahako zay fa mbola misy trafika hafa ankoatran'ny ciment zay kirakiraina toy ny colis d'hiver ary koa mety sachet-riz hafa toy ny vary. Fa io moa zany miankina amin'ny fanafarana entana zay ataon'ny mpandraraha misy eto an-toerana. Raha tsy ivina, ny SPAT no miandraikitra ny fidirana sy ny fivoahan'ny sambo ao amin'ny serana na ao Tomasina. Ny SMMC kosa no miandraikitra ny fampidinana sy ny famoahan'entana avy amin'ireo sambo ireo. Fa anaovana audit ny orinasa Kromita Malagasy raha namarany Tale Général vaovao tamin'ity androany ity teny Ampefiloha nandritra ny fotoana nandraisana fahefana iolona saina. Anaovana audit ny fomba ny tantanana ny orinasa Kromita Malagasy hatr'izay ho ny Tale Général vaovao raha koa manantso ny rina nandritra ny fifamindram-pahefana teo aminy sy ny Tale Général teo aloha Randrianarivou ny Joe Barson. Ataotsy hoe fanadihadiana ny fomba ny tantanana dia audit ny lazaina atao ataotsy hoe io atao ny fototry ny fanarenana satria tsy maintsy miainga amin'izany rehetrarehetra zany ny antsika manarina ny tsy mety. Ny tsara lazaina amintsika vahoaka malagasy aloha dia any malagasy tanteraka ny orinasa Kromita ary mampiasa ny arena voajanahary izay misy eo am-pelantanana amin'ny fotoana zao. Andrasana ny vokatra izay audit izay sy ny fandraisana fepetra ho an'ireo tompon'antoka ka nampitsitotongana ity orinasa malagasy ity. Ankoatra izay, hojerena manokana ny fifanarahana teo amin'ny orinasa Rosiana Stork International raha ny fanazavana. Miato ihany koa ny fitokonana ataon'ireo mpiasa eo anivon'ity orinasa ity. Zany dia efa nisy fanarahana nataon'ny Tale Général vaovao tamin'ny syndicat-ny mpiasa marobe. Fifanarahana ny amin'ny hoe atsahatra ny grevy aloha, jerena amin'izay ny mamaritra na entina anarenana ny tsy nety teo. Isan'izany moa zany ny tsy nandoavana ny karama an'ireo mpiasa nandritra ny tekovolana.
efa hojerena daholo zany rehetra zany. Andrasana araka izany ny politika entin'ny tale jeneraly vaovao anarenana ny orinasa Kromita Malagasy izay latsaka ankaterina amin'izao fotoana izao noho ny varotra fatiantoka nataon'ny mpitondra teo aloha. Lafo mavao hafa kosa indray dia tsy nanindro ny volan'ny alamady amin'ny taona 2024 ity ho ny teo anivon'ny trano koltoraly malagasy. Araka izany indro miataona ny fankalazana ny taom-baovao malagasy Gaëtan Andretsilavo. Tsy nana indro ny volana alamady ny taona 2024 hoy ny eo anivon'ny trano koltoraly malagasy. Araka izany indro miantoana ny fankalazana ny taom-baovao malagasy. Mandritra ny tsinam-bolana voalohany isy ny lanonana makotrokotroka ny 7-7 Martsa 2024 ho avy izao araka ny fanisana andro gregorianina. Fankalazana izay atao eny amin'ny ivon'ny Madagasikara misy ny rovan'Andriambahoaka afovoan'ny tany eny ambony azy soavin'Andriana Itasy raha ny fanazavana. Ny 5 sy ny 9 Aprily 2024 araka ny fanisana andro gregorianina hatrany no tsinam-bolan'ny alamady be mifanandrify amin'ny taona vaovao malagasy 2024. Io no voalaza ho fankalazana makotrokotroka iarahany ambany lanitra. Ny antony fidiananay manokana moa ny ivon'ny Madagasikara satria ao no misy ny hery vibration mahery indrindra raha mbola eto Madagasikara. Ny faharoa dia ny rano satria ny fomban'ireo fanahireo fomban'ireo laza fanjakanareo misy no atao hoe fanibetsivaka. Dia izay no mahatonga anay zany manantona ny ivon'ny Madagasikara anaovanay an'ilay fomba. Tsy mbola nisy toerana tapaka anaovana ny fankalazana ofisialy hatreto, mbola ao anatin'ny fikoanando tanteraka izy ireo amin'izao fotoana. Noho izay toetra sada vangavanga izay moa zany dia izay nahatonga antsika io lasa misy nanao taom-baovao malagasy hafa fa ny taom-baovao malagasy volana marsa na avril dia iray ihany mitandrina anankiray dia hoe fahatana fa zavatra azo malagasy rehetra tanterahana ny taom-baovao malagasy izay amin'ny alalan'ny fidiovana ara-boajanahary. Isan'ny ezaka ataon'ny trano koltoraly malagasy ihany koa ny fangatahana amin'ny fitondram-panjakana mba atao fotoana tsy hiasana nefa handraisaka rama ny taom-baovao malagasy tahaka ny an'ireo firenena manaja sy mandala ny kolotsaina. Fa isan'ireo teboka mitondra makany amin'ny fampandrosoana ny firenena iraiky ny fanomezana asina ny soatoavina arany ho an'ny Madagasikara. Manomboka veritsikelikely ny fanajana izany makasika izay indrindra ny fanadidina nataon'ny agence capsule sy Cool TV FM fanadidina ary. Inona ny mahavery asina ny soatoavina malagasy eny amin'ny fiarahamonina? Io indray ny fanontaniana napetraky ny agence capsule sy ny Cool TV tamin'ny olona 700 20 taona mihoatra ny 5 hatramin'ny 7 febroary lasa teo. Raha ny valin'ny fanadiadiana 530 isanjato tamin'ireo nanontaniana ny laza fa ny fanatontoloana no antony mahavery asina ny soatoavina malagasy. 330 isanjato kosa milaza fa ny toe-tsaina no mahatonga izany ary ny 230 isanjato milaza fa antony izany ny fitiavam-bola tafahoatra. Raha ho an'i Madagasikara manokana mizara telo mazava tsara ny atao hoe soatoavina malagasy, isany amin'izany ny fihavanana. Raha ny eo amin'ny soatoavina malagasy zavatra anankitelo ny tena fototra tena iorenan'ny soatoavina malagasy dia ny fihavanana, ny fanahy ary ny finoana ny zanahary. Resaka hoe fihavanana tsika zany zao dia fihavanana dia akamban'ny raha iombonana, akamban'ny fiarahamonina ary io zany io resaka fihavanana io tena enjana be hoe very eo amintsika malagasy satria niataka tamin'ilay voalohany indrindra aloha le raha iombonana dia nentiny toe-javatra samy hafa teto amintsika ihany koa zany le hoe miombo mahitsy le lafin'ny namany ohatra zany zao kanefa atao taoriana noho izay tafiditra ny herin'ny vola dia ny volany maharanga izay zany nanova le soatoavina tiako tenenanao. Sarotra ny hamerenana ny asiny soatoavina malagasy amin'izao vanim-potoana iainantsika izao raha ny fanazavana azo. Zany ke zavatra mitambatra be dehibe zany fa tsy hoe raha piso anio ihany raha ohatra ka efa bingo hatrany am-piandohana ny azo ohatra raha tsy mbola kely izy no ahitsy bingo foana izy ka misy miainga avy amin'ny fanabeazana hatrany fotony io hatrany amin'ny any amin'ny ray aman-dreny aloha any amin'ny voalohany aloha any amin'ny tokantrano aloha voalohany tokantrano ray aman-dreny zany any zany ny tena miainga any ny fanabeazana ohatra ankehitriny hoe ao amin'ny ray aman-dreny tsisy fifaliana tsisy firaisana fianakaviana fa mitohaka manao Facebook daholo izy menakavy izy firaisana ve ao anatin'ny fianakaviana ka io milaza hoe ovana rapitso hoe tsy voava maraka zany io mifamata
lafiny tsara nge ny fandrosoana nefa ihany koa ny fandrosoana koa mety mamotika. Raha ny fanadihadiana hatrany misy fivoarana sy soatoavana mivoatra manaraka ny toetrandro sy ny firoborobon'ny teknôlôjia. Alohan'ny sarana dia avena aminao rehefa vansongadina tamin'ity alina ity. Anomboka amin'ny fa-20 febroary amin'ny 7 ora maraina ho avy izao ny fandraisana natota taratasin'ireo mpilatsaka hovidiana solombavamboaka ary farana izany amin'ny fa-12 volana martsa amin'ny 5 ora tolakandro. Manano sarotra ny fikarohana ireo gadran-tsoaka tamin'ny fonjan'ny Tsoromandidiny sabotsy lasa teo hony teo anivon'ny gendarmerie noho ny tsy fananan'ny fonja sariny ireo tafatsoaka. Ary farany dia mirongatra maneran-tany ny aretina kitrotro amin'ny izao fotoana izao araka ny nambaran'ny Organisation Mondiale de la Santé ny herinandro lasa teo. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity isorana ianao nanaraka izany soavamanitra dia fenao mifodalo tompoko. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny La vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolitra anao teo ny fampalalam-baovao.